Izy eto taratasin-tragno to miaraka amin'ny tokontany nisoratany aminahy eky e. Ah, za zany ndraiky aloha tena ravoravo. Tô mahatsiaro ny tegna zaza tokagna io e. Tsisy fanagnana mizarazara fa jiaby mandeha amin'ny tegna araiky aby. Zay fa andraso hiditra an-tragno. Velobelon-kihirana zany avy agny e. Madame to ato moa raha miborosy tragno. Aza avy tovotagny nampitriky fogna amin'ny kiraro e. Eh, io kony ndraiky tsy magnino e. Sady le nidiavinà regny kony mbola tsary natako e. Ah, oh, ary izy koa tsy de mampagnino anà aloha, ajanony hely raha tanà fa zahay misy raha tiako koragny hely aminao e. Zany eky e, asa raha mbô ino eky? Ia ô ndre, alifasy koragnana. Eh, izy ndraiky madame tsy de misy ino loatra fa zay hiboka anavy tamin'ny président fokontany tagny e. Zay sy ndraiky papako nisy raha hely namboarinay tagny. Tsy ino ndraiky izy io fa mahakasiky taratasin'ny tragno tô don antsika tô ndraiky tokotany magnodidina azy jiaby nisoratany aminahy e. Aranahy edy moa avadika agnatin'ny tragno tô ato, sarotro zahako ndeha agnafigny izany agny fô. Ya, voalohany indrindra malôha Ragasy tegna misaotra anao e nagnambara raha izany taminaha. Ary hitako fa tegna magnaja zaho marigny anao amin'ny tokantragnontsika akato satria kila raha misy eke tsy maintsy ambaranà zaho fôgna. Ary manoloagna ny nazahoantsika tokotany ndraiky tragno tô Ragasy tegna ravoravo zaho zany e! Ah na na madame magnanjany za amizany manankory eky. Tena mbô fa ela ko nikitrikitreko izy tô am papa fa sarotro zany za tonga de nidinenagna azy direct hoe papa sorato aminahy aky raha magnanjany magnanjany e satria tsao fô za tandindova velogno fogna. Aa ary asa mbô inona anagnany babanah eritreritry nanaotra tokotany ndraiky tragno tô taminah satria baka ho anah tegna fa vitsivitsy am ray aman-dreny amnjey io e mbola velogno kay za ralova mô. Tsy dia haiko loatra ndraiky nazy papa tamin'igny fa izy tamin'ny andro araiky nagnatsipitsipy izy taminahy ary za ko moa zany mbô faliagna be le raha isoratagna aminahy. Izy aminjay nivôlagna hoe atsika mitinena ozy izy andeha président fokontany e. Tena natany surprise ko ndraiky raha madamo hoe nako navy tagny e zany sy zany ozy izy raha tena diantsika tô io e. Ha haravoagna moa zany efa karaha zanak'akôho mpiagnalôha vary zany kone salakadetry ravoravo. Humm zany moa zy eh! Tsara zany eh! Eh tsara edy kone e, fa raha tokony ahitantsika zay manomboka lagniny ihany madamo hagnamboatra azy tô eh, za ve baka papa mandeha tô mbo ravoravo tsara izy fa nikolokoloin'ery zanako zalahy raha fanagnona nameko zare tô eh hoy izy zay ve sarotro be baka ho anantegna fa namegny avy eo mba tsy mahakolokolo koa mahakamo olo agnamia raha amin'indro hafa baka raha magnanjany. Humm tegna marigny ko ndraiky zany ragasy eh! Sady esara moa ze fa ho avy tô ragasy koa tsy voamboatra loso eh! Stone ndray baka ho anah fa somary ratsiratsy. Raha izy koa fa magnanjany edy madame magnanjao andaminantsika azy eh! Izy koa mety aminao dia ny fara volagna ho avy io sasantsika zany le vola midriky agnatin'ny tragno to ato antsasany ôhatra vidianantsika ciment antsasany aminjay endrika anaovantsika velon-tegna akato asa manankôry. Ny amin'izany ndray kony tsy dia misy problème loatra aminahy aizy koa zany edy ny ankatsarara. Azafady edy e, ko somary taritaraiky avy tagny fô nampiditra akô magnantody tako nô Zagnahary amy razagna e, tsy mety niditra izy nodinkodiny tamy rôva ty fogna. Za teboka rô gaga e, za nagnantso anà nagnogno tsara be nefa ndriky karaha tsy tiavy ary kô volagninazy any ndriky mafina tany agnatin'ny tandrahagna ka. Ia, fa tafiditra amy tandrahagna anazy ka, sady zany mintsy kony izy tena nahataraiky zah io e. Humm ary mantera aminjay ko baka anaro misy raha tiandreo ambaranao e. Aa ia. Bon, zao zany nagnantsovagna anah ela rio e, he biby ka mety gagagaga anah mahita vaiavy tô ho agny. Izy ry moe manomboko lagniny niany, solon'ny mamanah. Io malôha tegna ialagna tsigny raha tsy nenagna aminah zah alôha ka ampidirako izy tato, zah moa zany mbô tegna surprise aminah, mitodika aminah koa moa zah malala, io e le zanako agnatin'ny tragno le efa nivolagniko taminah teto igny, Lario agnaragna izy. Humm, tô zany le Lario. Ia, faly mahafantatra anah zah ô. Humm. Ela ny ela zay lary fô hitarimian-dreny kely eky anao e. Ia, faly mahafantatra anah koa za. Zay, eh narigny moa fa mifankafantatra de eto moa za sakafo mivolagna aminah lario, ajero mamakelinah io eh, ampitovio amy mama nanteraka anah. Tsaoke matokony sy toa mamakely kay hono hivalivaliako ze raharahany tsy atako tsy fagnaraka droitsika e. Aia, regny raha volagninah zany Ada ary anao mahazo matoky fa hajaiko mamakeliko io agnatin'ny tragno toy ato. Fa raha hangatahako fogna zany Ada izy tokony tsy hagnano toetry maha renikely azy zany e, tsy de hoe matoky za tsy zanany de ampijaliany aminjainy ary za andraha matetiky fo hisy. Ozy ko madamo ndraiky zah matoky fo izy tsy hagnano raha magnanjany aminah. Sa manakory madamo? Hum tena marina mihitsy zany. Sady tsy fombako anie mampijaly olona zany e. Sady dia nazy keny iza moa Lary mo anaran'izy ity? Ia Lary. Sady dia nazy keny Lary mitovy amin'ny zanaka naterako e. Satria zany ka vadiko dia tsy possible aminah mihitsy ndeha nany ratsy fanahy zany aminao. Ia e, misaotra anah malôha amin'igny e. Ary zay sy zay ra koragna lary fô manjary tohizigna aminjay ny asanao e. Ah, ia, eh, saika idignako afaka ontegna agnaty kapoaka mo mama tony ihany. Ia, izy koa manomboko lay niany efa amintsika eto fogna e. Ao, ary za doko andeha hanohy tambognanakahy ambadika akagny e. Izy moa Stefan efa ino foana zany ka naresy vadinao hatrizay? Hum, efa izy fogna e. Hum, raha azoko tsara baka zaza tokana izany. Tegna magnanjany drokony e, nankôry moa? Ehe, tsy nankôry. Fa inona ndraiky moa Stefan raha tegna nampisaraka naresy mamanjany kanay moa tegna tsy mazava aminakahy. Ah, zy moa zany. Lera nampisaraka zahay mbaloha toetrinazy tegna tsy tiako. Aiza lava io be hotretany mamo lava. Za ko tsy vonika na maharesy lalahiko amin'ny figiahan-toaka de. Ary tsy vitan'izany, fangalarana vary fotsy amin'ny afialagna fandesina takalo toaka. Ndraikindraiky izy koa fa tsy mahita clé agnaboahana vary avakato, antodina koa feky ramose ndesiny amin'ny barigna takalo ny toaka giahana. Zovy ty raha magnanjany, alefa eky izy naboaniko tegna misimisy varany. Ah, raha koa mamanjany kana zany Stefan a. Ary izy ndraiky tsy ary nandalo take après anareo roa nisaraka. Izy ndriko ndraikindraiky mbala mandalo akeo izy fô fa za zany efa tsy mila azy e, de toroavako feky. Ahô, mazava baka ny amin'izany e. Fa raha nikoraniko taminao iny Stefan fa tsy miova. Le mahakasika ino zany? Maro boko reo raha nikoragnina taminah e. Oa zalahy e, le hoe anah tsy mila mangala namana hafa eky fa za feko no mahavita manevra anah. Zy moa iny, zindriko mamalala tegna vitana tsara be ny asan'ny manevra zany. Zany ko reo tsy vitan'olo galihaly sakavy ambarako anao e. Ia e, anah moa mihevitra za ty fa galihaly. Hehe, andramo baka de ho hitanao izy igny. Ao tsy magnino basiziko kofa magnanjany edy e, ary vao maika mahatsara azy lahy ty. Ok, mahareraka koa anazazan'ireo e. Ah, ke kory anareo ato ô? Ehe ato baba mbola tsaratsara fogna ke korikoreo agny zay tokony ho ana fa tsary tafamangery eo akagny eke karaha nanjary areniky ny natanjaka. Oay, tsy magnanjany ndraiky ny atany e. Ary nanakory moa ravinanto toy e, karaha jagigny. Tsy haiko ny baba raha nahazo io e, izy teny tritry taminahy fa hoe ô manintsy me mangandoha. Ah, zy moa zany tsaratsara aminazy ndraiky anare tsy tokony varimbariagna loatra manoloagna ny aretigny magnanjany fa tokony magnatony mpitsabo e, satria baka ho ana tsy hera hindesin'izany zikeo e. Zany ediko ny baba raha tokony hitazo io fa za ritry tamin'ny omaly ny nenagna taminazy alou za handeha amin'ny dokotera e. Zany ao izy mbola tsy grave volagniny taminahy de izy io ny heviko ravin-tsôhy miaraka amin'ny ravin-kininy igny fogna. De izy io karaha mbô nantonantogno hely ndraiky fa nankory moa ndraiky mbola tô ao. Za tô fa tsy magnino. Tena fa tsy magnino? Oa zalahy e, za tô fa tsy marary e, ino raha juste aretigny mihelagna fô. Ao. Izy koa hainare tsara be edy raha tsy mampavila za tô anare tsy managna zany. Ary izy tô baka ho anatakatra amin'ny angomagna amin'ny lalahy hely fogna raha tsy mampavila antegna tô. Ary za hilagny manambady anako raha gasy fa tsy tia miboaboaka loatra. Mandeha edy baka koragnantsika io fa somary gagagaga ho ana Zahira gasy satria baka ho anao nahita fasiky mitavotavovogno an-tokotany ka raha fasika tahiny ma zio. Ah, babako ay, ah, eh, anazy zany mo baba nalakilaky nijoko nilatsaka izy babe zay eo io kasa hagnamboamboatra hely tragno to hitanabaka amin'ny sisiny zo amin'ny atsimo akao karaha nitototro rimba de saika empakarany parpaing. Ah bon, raha azoko tsara baka nareo io zany hagnajarijary tragno to tsara? Ya, tena zany babe. Ya e, manjary ny hevitrinare zany satria baka olo amin'ny fotoagna zike samy mikolokolo amin'ny raha anagnany ary izy io moa zany zay mahakolokolo ny managna soa hozy izy fomba fivolagna zay. Manjary e, tsofigny rano anareo ahavita sy toa hatramin'ny farany. Misaotra amin'igny baba. Izy nao, manakôry moa izy hely agnatin'ny frigidaire ka tsy mba misy hely, aboa hely zalahy niarahagna hely misotrosotro amin'ny papa tô e. Oa, ia marigny, tegna mbola misy jus agnatin'ny frigidaire akao ô. Ia, ampilaza andeha hangala azy. Aza de hela edy e. Fa ao za ndraiky papa za hiboka misy raha hely tiako anontaniagna anao ô, ary edy moa olo fa gedageda de tokony hahazo onogno raha zany. Antony mbo avy ambadika akagny baka ho anah izy ty zahay vovidriky tato karaha navila taminay. Izy amin'izay tato afara amin'izay ndraiky zahay fa nampidipitriky vato miaraka amin'ny fasika ry agny. Hitako zany izy fa tena tsy faly aminay. Izy io moa le antoboavy fotsiloha be aroa igny volaninare zany? Ia izy. Oh, aza matoky tegna, aza matoky zalahy fa hein, mamono ologno izy tanà io, amponsavy. Na zanany fogna rô tsy mihinagna raha an-tagnaniky e. Aha, anah ndilitilitiky ndeha hatoky azy moa. Aza miditra lalina amin'izany. Tsy voan'ny kenako ny tamin'ny fotoagn'andro izaho mbola nipetraka tagnatin'ny tragno toy ato, hafa hely ho isan'andro ampandadiziny fogna e. Regny e, hola be loalitry hitanà regny ry regny. Zany eky papa. Eh, zany e. Eh, tsy hoenjiko laza tô mba tsy nignaratantagnana anazy fa izy koa tsy zany, mipetrapetraka e. Fa izy nambarako anazy ke zany e, keny hono zany amin'ny maraigny sefika maraigny, mitandrema fa hein, tsôha fogna matimaty fogna amin'ny raha tsisy dikany. Raha aiza loatra fa manadosy ilinao. Oa, aiza koa moa za toko tsy an-tragnonay o? Ary ino fa basy raha tsy mety mampiboaboaka anah io? Oaro. Zay hitanay ko ndro mbô ty hiboaka mô fa izy nambariko anao igny e, ramoseko toa ia magnaramason-kovy jiaby. Aza lazina, za le jalala kamo za nanandeha nanambady lalahy igny e, ary ke manakory zany zeo i? Eh nandry, calme fô mizany fa za tô hiata fa miezaka mandaminy fotoagna hiboahako zany. Zay fa ambelako anao e, veke koa za magnampody miantso. Oa raha iny fogna moa raha tanà toa atsina ô, zahay zalahy aka reraka miambigny randesina nahagna anah ndraiky tsy mety havy. Matsatsakotra raha gasy e. Ah, tsy zany ndraiky zy fa za io mbola manasanasa vera reto feno Ah, ry zalahy mbo mizaha magnano raha malakilaky fa za ndraiky manjary fabaraka ka ohatry ny hoe olo mahidy rimpiny. Rehefa mofo reto ndesiko aloha aloha e, ndesina farafara zy zany. Ao ataondrika fa tsy ela. Nafagnino zaha doko raha tany fanjiko toy e. Izy soa ny hely efa niliko tokoa. Ary efa io reny volaniko tamin'ny patron mba mivangana fanjiko tsaratsara e. Ehe. Hitry fogna amin'io ô va raha maty. Wa malala! Wa malala! Ah, nankôry e! Alfa sy atao ody barapensy ho aho. Barapensy? Ino koa ma barapensy zany? Hoa zala, olo agnano manevre na kezany na barapensy koa tsy he! Raha lavalava akagny e, meloko hely ohatran'ny misy nifiny roy. Ehe, tsy haiko zany Stefan e, fa na mijotsoa aty mangala anazy. Ao, mbola aza hijotso agny e, zay zany ako tsy ndeha nagnakagny tsara tonga tô. Taraiky eky fagnaterako hagniny ry Ada tô izy tô niantso ndraiky vosy akanjareo eky. Ary zy avy tany Tsaramaso Menandraha tô fogna izy tena nahela zahy. Tanagnany nizesta be taha tsy mety nalemy. Ah, nahakamo. Tô ody barapesitsena zany malala e izy tô tô. Oa, anaty niany ndraiky tsy anagila za karaha fa nariko tsy masinakà ndraiky e. Mhm, halako bôka rô raha farany simple hely magnano tô tsy hainao e. Ana amin'iny ndraiky magnano militilitika ny manèvre kanefa tsisy raha e. Amanaraka baka ifa aiky. Zay fandana amizay tohizasanao e. Ah, tsy ele ndraiky malôha ana mihinagna iady avy kely na mandeha manohy asanà zany. Oh, la ry tô tamo raha fa avy. Ia, fa navy na za aby hitako taraiky kely e. Ah ah, tegna taraiky marina kony anah iny la ry, asa ino raha nahataraiky anah ita. Tsaramasona loko fogna izy tena nahataraiky za tô ta mamaky le raha tsy mety nahay nalemy. Alpha nanabaka zany asa zôvy naniraka anah nandeha nividy tsaramaso. Ih, boka mamaky ny kabaka tiako are nare tsy nivolagna hoe ataovy zany bazarintsika e, le tiako fo nividiko tagny. Anah baka mbola mamaly fô la ry o, izy io moa ze raha tianah fô nata. Oh, ialanareo agny koragna zany e, voaro hanigny hoa la ry ô misy ihinanagna azy. Ah, ia ô. Hehe, akory ndraiky moa raha ataon'i mamakely to. Afaka masy magnano ty zahozaho, ke mitetitetiky hoe mivolagna tsy mila valiagna moa, hehe, tsy marigny aminakahy baka. Mbô nidesaka eo de natovy tagny la ry. Hum, moi. Zay raha nadignako e, ary izy takony aloha ka za handeha efa napetrako ambony latabatra e. Eh, zany drama kamo za aminazy e la ry e. Zaza hely ohatra tanare izy rehefa magnano behibehy digny koa. Eny aza lah tsy elany hanigny koa e. Ya, zany baka la ry tianah amzy babanah tsy mahalany hanigny zany. Anah iny mba misy toetry. Tsara kiniako tsy nitondra azy io avy tagny fa adignako zaho. Anareo moa tsara ndraiky magnadigna raha zala. Hitanah zany rababany. Zanakanah kony zalahy tsy maty ambavany mihitsy e. Asa mba saky nivaliana magnanjany edy mama niteraka azy iny te. Aza itarinareko zala koragna zany fa fo manintsy ko ny hanigny ndre alô feky atsika tô ihina. Ke le raha ataony zanakanah baka tsy tiako e. Anah amin'ny maraina izy mamalivaly ake manginy fô. Za tsy tia raha magnan'io. Basy eky zany e! Ary anah koa la ry. Afa hidirany volaniko taminah igny e. Aa, za fa tsy mampody koragna zany eky aminao. Ya ya da. Tsy marigny e, tsisy tsy mamazana. Koa fa tsy miady aminahy raha tany efa magnan'igny de atako azy. Ary ana vela ry reo fa tsy mody an-tragnoko fomba magnampignampy zahay aminahy atao fô mafy reo ataky toy ato e. Oa ya da, nefa za amin'ny tsika mbola misy programme avy aky. Raiky aminah reo janononao agny edy programme anahy zany fa za tsy hampisokatra vavanao. Ya base ajanogno zany. Zany edy reo raiky aminao e. Voky baka zaha zany. Ana vera magnaraha zaha ambony akao e namako agnapetaka tafon-tragno. Io edy raha gasy raha mahakamo za zay ao aminao e. Kinela nina tsara be rano agnaty ladosy ake avy eo tsy asiana rano ka. Oa, ino ma problème amin'izy zany madame ô? Vovy zalahy karaha marina e, nandeha angalaranao reo zalahy fagnavanao aminahy edy, za hiko ny reraka e. Tsy haiko aby hoe ino raha mahareraka anao ake. Za tokony raha gasy efa tsy mahazaka raha mavesatra e. Raha nagnino ô? An? Izy moa raha tsy nahazaka anah raha mavesatra. Sa anah nafy tamin'ny dokotera tany zare amin'izay nanao hoe anah tsy maintsy ary mibatabata raha mavesatra avy zare taminah. Eh eh, tsy izany ndraiky moa egny anahy baka fa tsy ohatry ny taloha. Ary tô ndraiky laha fa ty rombo hanitry donc e. Izao basy izy e, antsika roa hiaraka andeha mivovoka agny na mitonga torse, za mitonga sio miaraka amin'ny daboko. Hum, za rô tsy avy arô e, nda fogna anah mandeha mangala rano am-bôvo rô, kinela nina rano agnatin'ny ladosy aka avy ake za tô aminah mandeha agny. Eh zalahy eh, nefa zaha misy eky mba fa ritirity ambony fandriagna. Hum, midôha basy e, za andeha hangala zany. Ah zalahy re zalahy fa midôko potsiny agnatin'ny tragno to ato, na mbô hangalarany segna zalahy tsy vita, nefa nivanganako bidon maromaro re ze mbô fa hoe mozimoriagna rano eo za, navy ndraiky izy tegna ze de zozoto andrôlagny jiaby to de angala rano zany. Solution baka raha gasy ambola hagnantso Junior aminjay mofa ty regny feonazy za zany. Ah, nankôry, ino moa hantso amin'ny andro aligny to? Oa Junior karaha fanokoà ndraiky anah moa tsy mety antsovigny haligny. Hum, tsy hoe zany ndraiky baka moa, karaha tsary fatana baka magnantso za andro aligny. Sa vadinah ity ka? Izy lôsy nanda nangalarany sehako de zany aminjay za mbô nagnararaotra miantso anah sady zaho kony efa tia regny feonao e, sa anah tsy ngôma za? Tate kely kora za karaha fa tsy hingôma aminao e, satria baka antegna tô karaha azo aretigny fogna aminao e, aiza zalahy ke tsary fankahita e, nefa ndraiky amin'ny olo tanagna re. Hum, anao aza magnano raha magnanjany e, afa tsy ho ela tsika tô fa hifankahita edy. Ninapaka zany fogna fa tsy ho ela tsy ho ela nazany. Tate kely baka tsy ho ela nazany hilaosan-drano ritra. Ke ino aminjay moa raha tena tongavagna aminjany e? Ehe, anjaranao agny feky mandinika azy e, anah koa tsy hitako amy semaine tô, misaraka tsika e. Oa, tonga de nitapahan'i Junior zala appel anah igny e. Ary ino ndraiky moa raha mampijanononogno anah toy ato? Aiza laha antegna mbola an-tokotany igny fo maregny anao ato oh oh zany e. Sa azo namana amin'ny anagna to ato? Oa, anah moa fa avy. Eh eh, tsy zany izy moa zay mahatsiarotsiaro soamanay mbola hely e. Misy restationay tiako boe zay baka mbola hely e. De zany aminjay za zeke magnampodipody azy. Ary to eky lahy antombovy raha magnano eto zeky mbola magnampody restation tamin'ny mbola hely zany. Hum, izay fa hafakaranao e, afaladosy ka. Donc ananda miseko fa tsara tratra haligna eke aminjay ny ave ô atero atero koa. Tsy fagnaraka edy antsika ihany e. Za efa andeha hamono fandriagna rô i. Hum, anao amin'iny nenagna za kamo, nefa lombolomboanaha amin'ny akamo agny. Ia ô, handeha. Ah, za tsy maintsy hizaha hevitra fa miherigny andro tao hiboahako. Za zay koa sarany junior maty eky za e. Raha gasy io kony tsy dia tiako be fa noho izy misy vôla fogna e. Fa junior igny tegna tiako aminazy. Amboreto baka hiragna de aminakahy kayamba tsy zany izy noraky fa eo eo many ino raha magnanjany tsisy vokany mbo kayamba reto mbo henay hoe zao le raha koragniny le hira fa za ndraiky hoana amizao ty le tozy taona ny tsehiny junior e na he tsy nazava fa boka rintony nefa izy akeo hitanà mangarankaragna bolerofa karaha ambelany. Ay, asa aiza izy ity? Razignara! Razignara! Ah, nankôry dada? Ino moa raha nataona télé-na to teo eo ino mba zahavaka izay hena soran'olo ny azo mihira ikony rô ko tsy za mahay hira io tsy hay hoe ampisoran'ologno io e tsy hay. Ehe, za tô dada tsy ndraiky nisy raha nikotrokotroko tamin'ny télé io. Iby ka rariny izy ko fa hanjavonjavogno magnani reko ny camera talôha dada he. Na de camera talôha zigny rô fa tsy tokony hanjavogno be magnani télé io izy te talôha kony rô tegna nazava e mbô azonao honogno raha zany fa ino raha mahatonga azy io ho bokotra kotrokotronao. Ary andraso edy baka dada he, andeha stop ka télécommande aminao i, zahavana hoe hira avaizo ndraiky hira talôha, zahavana couleran'le havaizo. Lofony toboka tsy tonde mikena avy mahay kotrokotrona fogna ananda miboaka agny e. Ah, anao fa boka dada mifamatra amin'ny sto, andeha stop ka. Nanagnano rozy ndreo ve? Ah dada, solafako hira hafa dai sto, hira vaizo zeo. Ao, zahavo edy ze dada he, mazava tsara be. Ia, nagnaniboka le couleur tegna tsara aminazy. Ary nagnino fa le nizako tegny tsy nazava zegny raha nagnino. Tegna naratina mihitsy kony zala télé na carte junior e. Sa hoe izy iny réglena isaka za mizaha izy tsy mazava, anah koa fa mizaha izy mazava. Anah ndraiky kitikitikinah kony raha fa tsy hezany raha e. Hagnano te he raha tsy hena vinagniny. Eh, tegna tsy haiko zala dada raha volaniko aminah tony ihany eh. Ia, mirariny baka anah tsy. na raha koragnina aminahy satria afaka nahatakatra mariny ka le izay alao akeza kolokolonganà io e za tsy raha magnan'io. Ara takôry izy tô niany dada. Ampody amy hiran'ny zavana teo igny ara hanjavogna tokoa e. Ngah zivy no agny fagna e. Oa zalahy, miôla zalahy, zaza va izy e. Zegny tegna tsy maintsy ho lany vôla ka ndeha agnamboatry ny mpagnamboatragna sa otrino koa. Anà fô kony dada ho lany vôla amy raha tsy dikany magnan'io e. Izeo ko amboarinao akagny ia tsy miôva dada. Ko mbala igny fa hira izahavana ke magnan'ino ko couleur-ny. Zany edy junior ahaizako izy iny reglena edy e zany. Ode! Ody! Ahaizako moa zany agny. Mandroso ô. Oa, zily nafo mahazo tô tato. Eh za he. Salama malôha anah dada he. Salama e, elaela tsy hita ry toza fitovava e, raha aiza fogna? Eh fogna dada he, raha baka jaly tô e. Tô malôha kafe ndraiky siramaminao e. Ma misaotra amin'ny tô zafikovava e, he be moa tsy hijaly kafe koa manomboko niany tô igny, satria afaka ny nakà io afaka masina tifitify ze ka ze. Ya e, ho an'ny mpinaritra. Ny ambela kely aloha re fô zeto baka fandikaragna edy fa na edy junior mandisa azy tô avy akeo e sao de hagnano andiriandariandra ake koa. Za tô dada fa tsy ndirendra zany e, sady za hikony misy koragna matevigny tetako am zafinah io e, fa ela tsy nahitako azy zay ho tato fa ila io fa ty niangomagna. Ah, sady nare tanora vaizy ndraiky baka raha hely fogna fa tara hahafaty de aiza mangomagna zany raha mahafaty zay tô te taloha Ko nareo aman-tagno tsy ary mifankahita amin'ny vadin-tegna. Moi dadahinah igny magnano raha mahafomoy he. Eh, igny baka fatara famohezagna fogna an-tragno ato. Ah, eh, ary alifaso aminjay hoe koragnana matevigny be zany fa zay tsy dia maharitra ela loatra. Noho ny fitiavako anah fô zay nandianako toy. Koa fotoagna tegna romborombogny aminay akao e. Wa zala zinona hoe atsika amin'igny mbala olo vofanojy hely e, hafa magnanjany edy tany koragnana aminah. Kay takôkôry zala vadiko ô, raha jiaby koa nefa hainao e. Aô, tsy magnino ary magnanjao basy tany koragna. Iny aloha ranoandra tena mbo mahatsara ny mangala mason-tsivy an-tanàgna aketo e, satria boka tena nalaka asantsika igny. Izy ko mbalôha mason tan-tanàgna aketo hotrizay mbola tsy vita satria fa ingahy Andriamanitra lengalenga mbala mampirafy asa koa zareo. Izy koa ry zalahy reo aloha tena tsy nagnanjany e, zareo efa mihorigny akeo igny, tsy mitroaka koa tsy midirigny zareo mihinagna koa. Aza re kony ndreky ragasy tegna hita fa niasa marigny e! Pasapasa vita! Fa hoy zah ndreky, ana zay mandiniky mô ragasy ino edy raha ataontsika am tragno toy e! Oay ino koa moa raha tokony hitazeto madame Kotsipitrahagna fa zaho io ndraiky managna eritreritry hoe te hagnamboatra tragno hely am tokotanintsika mbala malalaka be io hagny mba hampamindrontsika ologno. Oa ragasy ke tsika ze mbola handany vola am fagnamboaragna tragno zany koa tsy hitanao ma volantsika tototro be tam fagnamboaragna araiky tô ke hagnano koa. Ke tsy maintsy magnanjany koa ny madame izy koa tohanagna raha tsara e, tsy maintsy misy vola hely mitototro fogna, ary izy koa resaka fagnamboarantsika tragno zany tsy ampy tagno araiky zany efa mipody ody volantsika amin'ny alalan'ny hofan-tragno ah. Akory ndreky môna zany eh, moa tsy ampy tagno araiky ake agnampidianagna vola zany, na tsika tero nagnamboatra hely araiky tô fogna afa firy million vola lany. Izy amin'igny mbola juste nagnavoa le efa vita fogna e, afa igny vola niboaka. Sy ndraiky eky hagnamboatra le vaovao volagninazy zany hagnankôry eky. Tsy ho veta eky antsika tô. Papa lo aiza koa ma i madame ô! Ke araka ny dinikinao izy koa fa tsy hagnano zany de ino ny atao ô? Tena tsy vonoky anah aloha fa igny agnatin'ny eritreritra anah ato e, mbola tinosiky tragno to fogna. Aiza moa zalah tokotany mbala malalaka be magnanto tragno ndraiky araiky de aketo. Zao ary izy ragasy e, anah koa fa tegna miziriziry am fagnotomoasagna tragno zany, tô misy hevitry ambarako anah. Hum, hevitry ino eky zany agny? Nagnino ma raha ôhatra izy koa vidintsika malôha tragno toy e? Maninona tsara hoe izy ry na a? Oa, ary ino ndraiky mbola nampitsangana ao amin'izany e? Ana karaha tia hanangana tragno vao o. De zany rô hitako fa mety e. Antsika amin'izany boka tegna misy vôla marigny na hanangana étage eky tsisy problème satria vôla mahampy. Ah, za aloha zona tsy magnano ana tsisy fagnahy fa matifitify zalahy e. Ke na mandinika amin'izy zany aiza tandipitra antsika izy toko avide e. Sa hipetraka amin'ny kalamanjana jiaby rigny? Tsy olo tsisy vôla, atsika mandeha mamondro tragno hely malô. Ary heky be izy koa fondron'ny tragno zany eto, tsy mampihetsiky vôla vidin'ny tragno tô aby io. Tsy vitan'izany, anako ny ragasy miasa e. Raha mbô ndraiky nandalo ny fianarana marigny edy ramatoa kely ty vô. Izany koa ny madamo fahaizako raha volagninazy zany andeha hagnano moziky tô tsika tô e. Ary tsy maintsy handeha fa ny fiarahamonigny amizany. Reto koa no olo tsisy fagnahy eo zare satria olo nisy tragno be teo navidy zare izy nenay nandeha namono tragnony. Ary nihin-tapa baka tena atahorako amizany eky latsalatsa tsy teniteny hatan'iza ho zakana moa zany rô. Be eh na koa hitavandra raha koragnin'ny fiarahamonigna dia na diska fô na olo maty rô mbola misy ampinenagna ke sindrika na velogno be io tsy misy ampinenagna ary mahakasiky babanazany tsisy hidirany amin'izany satria afa namezany anah tragno ndraiky tokotany tô anah managna fahefagna amin'izy tô anah mahay raha atanao azy fa zany ndraiky ragasy tsy forcé oe hasakasaka anah fogna arahinao izy tsara tsy arahinao izy tsara fa za tô hatrizay ndraiky tsary nanolo-bato mafana ho anao e noho ny amin'ino amin'ny fitiavako anah fa na ndraiky ragasy izy koa magnaraka raha koragniky zany za matoky moa atsika tsy hanegny e ary amin'ny fotoagna zay anah magnantsonjoko fa nagnaraka raha iny koragniky. Ka zalahy, kôreky zany e, tsy haiko eky atako zany anio e, satria korahiny amin'ny lafiny araiky ho anao karaha marigny koragnanazy satria izy hatrizay mbola tsary ndraiky nandoboan-tegna, nefa ndraiky izy koa raha dinidinihiny koa mahakasiky situation-nakà ndraiky tragno tony izy namin'ologno karaha tsy ho saiko koa handafo azy. Ehe, tsy haiko eky atako zany ndreo e. Ya, zao izy madamo e. Tsara le raha zany asiagna fandinihagna hely aloha fa izy koa mety aloha mbola hely za handiniky de eo mety anaovantsika azy. Ah, za zany njay koa anao commencé afaka amin'ny raha ataon'i igny e. Aiza ke tsara ndraiky manantambo izy anatin'ny trano ty ato fa za fô izy amin'ny volagny hely vavanazy ambonimbony io tegna. Za malôha tegna tsy manaiky raha magnano ty e fa tsy maintsy ampahitako za fô izy ato ato. Avy eo amin'ny misy fanabaka za io. Oh, ary natao tato miaraka an-dakozia tato fô. Ya, ato foana manantambana tsy ataon'ny zanakalahy reto. Za boka rô gaga e. Tragno bagnabagna zahako ndraiky tsisy ologno amin'ny salon aka. Ary zy moa la ry raha mamany mahatonga ananana sy kapila i. Teo ndraiky izy tariva teo fa kôfa hainy lera fanaovana tambagna izy nandeha. Nandeha? Ke nandeha aiza moa izy jusque amin'ny andro aligna aketo mba tsy niditra agnatin'ny tragno toy ato fô. Aiza ma tokony ahaizako tany mboany? Na izy nandeha tsy mivolagna taminakà, zanakao iny maditra hoy za sy ke zany. Ia zalahy ily moana tegna mitady zaho nary. Asa sambaran-draha tsy sehiko doko manefa tsofigny azy mahatonga izy ngengeny be magnano io. Fa raha zany rendriko tegna ho avy aminazy izy koa zany edy raha tadiaviny. Ambilaza kendry ambigny izy amy salon agny. Mahita za tsara be izy ny. Ah, oh, zay. Ah, ambilao amin'izay ny antegna hitsotsotra tsara be ny ambonin'ny seza salon eto fô he be mbola tsy masaka hanigny zay satria boka ambony latabatra fihinanagna indre mbola tsisy pera midoboka e. Ary koa haiko nagnanto raha za mbola nidoko tamin'ny tany nomboako tagny fogna toboko le tena mahakamo za amin'izy tô mandindigny hany tsy efako. Ya, keko manahila ry rafaka ato. Oa hiadagna izy to taty ya za afaka ato nanankory moa vary oa mbola tsy masaka. Zany boka raha mampierigny ologno anatô ihany. Oy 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 mamarary ade tsy ndraiky nahofeky sofiny anahy zay. Ambilao agny mapoakany. Heverina fa zaza madiniky nadiko zay agnatin'ny tragno toy ato. Ana amin'ny fa tsy vitany ana tsy magnantambo agnatin'ny tragno to mbola mankalefako ologno koa. Asa nandeha taizana i mahotry zay nahotogno agnatin'ny tragno toy ato. Ah, tsy zany ndraiky ziada fô zay baka nisy raha nandeha zazavako hely zay. Nandeha zahino. Ha! Oa iada karaha fa magnambogna tefaka ndraiky zao tô nandeha za film. Vandiny edy zany e, izy tsy nandeha nizaha film moa nandeha tantany hafa. Oa zao tô nandeha za film. Mbola mifamatra foana lario, za teko nandeha nizana tamin'ny fizahana télé tamin'ny fanatsy tany e. Ary za tany nantanena tamin'ologno. Eheo, zare moa izy tsary teo e. De eo amizay ana milaza fa hoe nandeha nizaha film, tsy marina baka zany e. Tanà raha tanà zany mbola sekinafo zala mavandy aminahy iadanao e. Fa zaho mbola larisaka avy mampitandrigny anazy zaho zay zany mampitandrigny zaho zany. Fa andro raiky zahoako anahy le kely ataoko mihimbo motro fogna ana. Ao ataovinao edy baka edy e. Sady mba raha masaka baka an-dakozia akany chauffe may. Sady mba solony anahy tsy nanano raha te zany. Magnino moa nareo izy kofa magnantso to digny jusqu'à amin'ny farany to nareo zake magnano regny ataoko jusqu'à amin'ny farany nihinaha. Mbola mamaly fogna analany, ha? Mbola mamaly fogna. Ho ratsy ato toy. Ia za handeha za. Akory ke tsy anana andeha fa ato ato malôha babana fa nasiako midresy anahy fa za tsy mahitahita tababa amina sanandro lava. De mihevitry baka nare ragasy fa mahafaly za raha natanare mahakasiky tragno tô tsany mahafaly za zany hoe naharegny fa tragno toy navidinareo amin'ny olo mpanambola de nareo avy keny zegny miritirity mandeha magnofa tragno an-tany hafa kay asa zany nifagnarahantsika tamin'ny fotoagnan'androny igny. Oa papa kalikalima hely re zany fa karaha ohatran'ny nafakarina loatra tsao foagna ho tapaka lalan'ny raha akeo e. Ah, za malôha tsy voakaly manao am'zany raha gasy tegna marigny raha volaniko aminazy ke zany satria baka ho ana raha tanà zany tsy fata tsy fatao. Ah, zala raha tokony ho izy faraporatsiny tokony nandeha nangala hevitra taminaha na aloha handefa tragno to fa tsy nagnanognano fogna magnanjany. Tsy fanaovagna foagna koa ny zandry ba fa hagnatsara ny hoavinay hoe izay zany zahay o nandao fotoa amin'ny maresy afaka marigny amizay zahay ny tragno tsara ary mety ho étage mihitsy ana amizay mbo fipitro ambony reo sady misy fa mazafika amin'ny fotoagnandrony zany. Odo e mirediredy mihitsy le zalahy ty fa raha volaniko aminahy raha gasy tsotra e ampodiany volan'ologno nividianan'ologno tragno to fa za tsy mankasitraka izy to avidy point. Manakory tsara be raha koragnina raha foza. Izy tô tsara vatroko ke mety agnanaovagna raha magnanjany. Ah, mba mivolagna koa ny anah madamo, za koa ny tena tsy haiko raha volaniko amin'ny papa to e. Izy tô moa papa tsy fonà fagnomezana azy tô za e sa ino? Tsy hoe tsy foko fa le fanaovanareo azy mihitsy tsy mety aminahy. Anareo amin'iza lahy ologno mba namiagna ny varotro koa na ologno zalahy ny atany mandeha mitady ny narena megna potsiny izy ke hoe navidinareo koa mafagnahinareo ana mitovy amin'ny olona lahy e misy fogna fa matify. Tsy haiko anie ino raha tokony mahasarotiny anao amin'izany rafoza e. Matoa izy efa namena zanakana fona dia izy amin'izay mandidy manapaka amin'ny raha i. Odry ramatoa kely ty ga ahoana dia amena tsiny zany zazike raha ohatra midingin-drambo raha magnanjany a ary za matoky fa tsy maintsy loha ratsy avy taminah fogna vehivery tao nahatonga zanako nanapa-kevitry ny andafy-tragno tao zewy. E e e e e moramora vavanà rafoza zanakay tsy zaza ary tsy mitreko vozony koa izy nandeha nandafy tragno tô izy agnotonia anah koa tsy matoky. Bon, zao izy ry zareo e, ajanononareo any koragna zany fa ko masososolanga aloha ny olon'ny fiarahamonina reo marigny antsika mitabataba raha tiako koragna amin'izy zany. Tapero any koragna zany fa tsika zany ndre samy nanganaka pôfo. Za tô raha gasy tsy mijery raha magnanjany ary ninakahy aminazy tô tsy vita na ovia na ovato satria nagnino tsy ndeha vidy amin'ologno nanoratako tokotany tô miaraka amin'ny tragno tô aminah fa noho ny fitsizovako areo ndraiky noho ny fitiavako anah zanako kinanjo ndraiky raha hafa niboaka fa tsy raha araka ny eritreretiko. Oa papa, raha zany kony efa vita e. Raha ny volantsika an-tany zany tsy efa ampodianiny. Tragno io zao fa herign'indreo ary vola koa fa aminay ka fa avy akeo madamo e. Angala hely saingy samy le ka ame papa io fô mba anaovana velon-tegnanazy akagny. Za mandinidiniky izy baka mety zany fa raha tena mahavignitra azy izy tsy mbô nahazo hely. Sa manankory papa? Trano agny fogna vola 500 mille nare fa za tô tsy marary amizany zany edy raha ambarako anareo aty e. Sady mahasoava anare ndraiky volan'ny tragnonare fa za handeha. Ary avy ake raha gasy mahiza na mandeha mivandravandra tragno anahy akagny sagnatria ny vava raha ohatra misy problème mahazo anahy fa za tô fa tsy mahavaha problème anao. Fa milafo eky vadina tena be nanoro hevitra anao amin'ny fandafosagna tragnonah tô fa hoe mamahologna anahy fa za fa tsy nahavita tsy nahavita. Moa eh nanty lahy anaty kara fo zay vimpoagna. Mampody any ndraiky vavana tegna ampody any ambilaza hipody lasiteky. Nagnino? Papa, izy de tsy nanana raha hafa fa izy nanana hoe akontsika izy nisy lanin-kary avolagniny ty. He, ataovy zany edy baka izy. Fa vavavavanah i ravinato, vavavavanah io. Mbola ho hisy raha azo anao amin'ny maraigny sefoka maraigny fa eto tsika mifampitazagna. Somary mahagagagaga za zily nanavianao amin'ny amin'ny andro matsagna jiaby toy raha misy ino. Eh eh, matoa tegna avy eto baka tsy maintsy misy raha diagna edy. Ke ino amin'izay ny basy raha diana ino? Izy baka dai araka ny koragna nifanaovantsika teto mahakasiky tragnonay io e. Izy nia baka lafo. Ah, lafo kizilinao? Ary aiza sa ny vidin'le tragno zay io? Anà boka calme amizany fa vidin'ny tragno zany aminay eo ka. Fa zay hitanà io tegna mbola misy ketriky hafa misy atako amin'ny vola io. Ketriky hafa ino koa zinao? Tsy efa nivolaniko taminà moa koa fa lafo tragno atereo tô vola i. Dia tsika amin'izay ny miaraka miala amin'ny tanàgna tô. Ia, zany kony ndraiky nivolagninao e, fa kosa tsy vahaolagna aloha hiala amin'ny tanàgna tô e, satria antsika zay koa hiala amin'ny tanàgna tô, tsisy raha vitantsika amin'ny vola i lalany fahatany fo. Ke araka ny dinikin'azy na hatao ino basy vola zany e hatao ino. Hitanady Junior e, tsy maharesy lahatra za hinday vola inty hilefa, vola io boka tsy ninafan'ny ramoseky, satria tragno io fa misaotra aminazy de mazava ho azy zany volan'ny tragno io nihinazy de izy akao aminjay boka hanagna eritreritra hagnamboatra tragno etage lasa teo amin'ny vola i. Oa, raha vola hoitriny loatra eky zily nandeha naovagna tragno etage zany, ary io indraiky tsy ndraiky magnano compte magnariera? Ake tsisy magnano compte magnariera zany Junior ô! Ambarako anà tsara be kony mafy kony fanafony raha gasy hagnamboatra tragno etage zany e, ary i heky be tsy maintsy vitany fô. Ho anao, Ambarinarivo tany vava baka fagnamboaragna etage zany ka. Fa hitako reboka hanegny, vôla mirabaraba ave tragno tsy vita. Raha eky aminazy inona dia ny vôla zany mbala tsy lany Alpha Soto. Fahitavako anah i baka junior tsy mba mitsinjo ny ho avy fa mila raha niany niany fô. Haiko tsara ndreky ko ny vôla akahy tsy mahavita etage zany e. Fa za zay mbola handresy lahatra azy mba handafoasan'ny tokotanenazy aminjay tragno i mbô vita jusque am farany. Humm! Ho hitanao eboka zany, ary lazaiko mafoakako anazy na izy koa mbola vitana resaka am farany tragno zany. Ey, baka tsy maintsy vita fô, ary amizay fotoagna tragno i koa vita, ataoko hevitro hoa hanoratan'i Zio aminaha, izy avekeo aminjay tipaky akagny. Ah, agny moa planà io, avera no anana i misisiky fô hagnamboatra tragno zany. Eh eh, heverina manankory moa. Isaorako ndraiky malôha anah nanoro hevitry tamin'ny fandafosagna tragnonay igny e, fa zy igny tegna nahomby. Koa tsy nagnano igny baka za tsara nanagna dinika hagnamboatra tragno zany aveke soratagna aminaha. Oa e! Zafiko vavy moa raha tato mandeha fogna ho anakoragna zany akory e. Ehe, tsaratsara fô dada e, ary anà tô moa raha avy taiza, karaha digny heriny. Za inona avy nagnaragnara mastilina ka nandeha namboarina igny, tsy de baka angalangalan-jare pièce zany antegna mandalindalo matetiky akagny. Na i lamba hely fety amizigny kony junior fa nalanjare hoe afa tsy hitako ka. Humm zah kony dada fa tsy mahay raha mahakasika igny eh. Télé tsy magnino tsy magnino zala efa ndesigny ampagnamboatra. Ary ko magnanjany rô ndalo avoaka agny zigny e, za toa efa hipody akagny eky izy ko magnanjany. Apa, ana moa dada raha mankalefako ologno. Ana ko nindezy tagny e, e ko za nde raha nandeha ngala izy akagny. Na vidiko anazy ny ora ndraiky famalimaly anazy za e, za ny dia zafiko vavay mavitsy le kely io za. Na izaho kony dada mbô fa niafatra eky amin'ny firegnan'ologno zafinah io fa fa tsy haiko feky raha koragniky aminazy io e. Ary zy kony dada tsy anazy araiky fa tsy arahiny raha koragniny io e. Mbô ny zaho. Zahavo zilona to, tingala point be midadahake, vandiny fô zan dada. Fa zay zany efa marigny de zovy ka moa tsy mahay firegnan'ologno nazy raha zay fa alevonareo télé io agny e. Raha ambaranareo zareo akagny izy tô zany na vita na tsy vita fô alaigny e hozy izy dada hoa. Hitanà boka madamo e, zao raha nagnantsoviko anahy. Ah, tandreny anao za. Iaraha mahalala boka antsika te niasa nagnano fagnamboaragna tragnon'ologno igny ary sôragna Zagnahary fô vita soa aman-tsara izy igny. Ke nohon'izany, tôro karaman'ny fagnamboarantsika tragnon'ologno igny e. Ah, anjaso iadisako izy toy. Hum, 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 ya, pare. K'aiza amizay zany tokony tany iasantsika manaraka? Izy ko amizany mbola andro courant tegna mbola tsy hay hoe andro bôka rô fa miroso mahay asary dikan'izany izy ko asa masao de fotoagna ze tegna nahay sasatra. Hum, ke manakôry eky zany e? Ehe, tsisy manakôry sekôry eky bôka izy zany fô le vola ake feky ampiasainy. Ya, marina ko ndraiky zany fa le raha tiako koranina fe ity boka mahay marigitry, ke ino raha tokony ataontsika? Tsy azoko, ino ko moa raha tokony ataontsika fety mahay marigny zany? Izay zany moa mbola tsy azonà fô, atsika tô mba mila manano metimety, zany hoe zany mba mila mividividy lamba, haingon-trano. Ary ko hividy raha malôha zany tena mbola tsy important hoe aleleo be ry mivangatia le mbô hekihaiky. Nafiko ananary ndraiky tsy fahalalam-pombanà io, asa ino raha jabijabana am korananay tô any, korananay tsisy idiranà. Eh, tsy hoe za miditry koragnanareo ko ndraiky mama fa za tebaka avy tagny naregny mivolagna hoe fety ho avy mbô mila mividividy raha agnatin'ny tragno. Dia za any amin'izay no mahatonga za mivolagna revy dia na télé o za. Ia, ohatran'ny marina fa raha koragniny lary zany satria tegna mbô fa ela fagniriako hivanga raha zany. Ary zany koa avy ake ra mamany mbô losombalagna fandindihanan'ny lary mandeha mizaha télé ny tragnon'ologno e. Sady za aminazy koa mbô mahatsapa megnatra karaha tsy managna iada mahavanga fogna. Egny mirenireny egny izy efa tan'olo korambe igny koa e zany ka le zalahy rôhy. Babany amin'ny olo miasa na télé ndriky tsisy an-tragno. Aa marigny zany iadana za akanko ndraiky ampaterinjare an-tany tsy ampidirinjare an-tragno volagninjare eh tragnonay atao mbola vao avy nifafagna eh voatery antegna midoko an-tany ake fogna raha tiagna. Zao raha volaniko aminareo ein! Izy koa mbola fividiagnana télé zany malôha amizegny mbola tsisy raha maigna. Tsy mba hitanareo vidim-bary a bazary akà mahay miakatra fô sa nareo akà tsy homana? Haiko aminareo malôha mandiniha tsara aloakany hanano raha ein! Zahao ana mama kely mizara rano herigna raha koragniko fogna kone fandraso ndraiky papa tô amiraognako vandy hely sa manakôry edy fihetseham-pon'i mama kely maregny raha tako tô niany ya tsy magnino ô izy kôfa zany edy fanapahan-kevitrinareo ambilafo eky za mandeha mibalabala an-tragnon'ôlo agny kôfa izaho tely sady antegna mandehandeha kony mahita raha e fa indrindrandrindra mama kely ya da moi mazagna hitako amy sefatsefa-tragno regny e. Magnitsara be kny lario. Eh, tsy marina edy zany rababanay, izy fa te havandy aminahy fogna zany. Anah mieritreritry Stefan, ino mo raha diako amy tsefatsefa-tranon'ologno akagny, zah moa tsisy tambagna. Anah ila ry mahavita mampiady ologno. Ary indriko mora mampitsangana amin'ny zezany amin'ny masiaka mitehigny andilagna aby. Ke le raha ataon'zany kana mampiady olo baka tsy tiako ein. Za kony mamaky tsy magniraka anare miady e, fa za mivolagna raha hitako. Fa izy nambarako anategny edy e, alele honogno tsara be ny mama kely io fa fa commence mena mianatra mandeha mirendraka oe, izy magnano masiatsiaka za kegny raha mbo magniry fogna. Ha zalah! Tegna matin'ny zazahely tô zalah zah ein. Anah mangina fa marigny edy zezany. Ambarako na tsara be ny zanako io mahalagna fa mavandy aminah. Indrindra indrindra fa resaka raha magnandregny, ah io tsy vonona zaho. Kena amizay zany mora babany mino am raha koragny zanaka anazy agny. Eh tsy haiko eh fa regniko baka i zezany fa izy zalah anah koa takako. Ampafantariko na tsara be ny fa azovy edy any larizany. Magnino manambady be hoditra tanà tsy haiko raha nino hena mazy sepa tragnon'olo jiaby re. Hagnano rendez-vous am lalahy moa? Eo aky aminao koa anah io eh. Ah, zalahy nampangandon ndraiky hoy natoka hely teo igny e. Tsy ampy baka ho anazy igny e, aiza zalahy bouteille roa edy. Draso hely nenagna amy Zilina hoe mpiagna hely araiky. Ah, eh, Zilina ô! Ah, nankory e! Eh, eh, hitanao edy madamo edy e. Ah, eh, tsy akinato ato baka mbola misy. Kanefa ndraiky raha nilemagna azy to alany asa mbo afaka ampiana hely araiky. Avy ko de naharaka se, ana tamin'ny voalohany nenagna araiky, avy eo nampiagna araiky koa. Avy koa na ze mbola hangataka koa. Za rô fa tsy nahefa e, tsy mba hitanà vidiny toaka ze fa makatry. Oa zalahy madamo ô, izany koa tsy mba firy ny vola an-tragnontsika akato e. Raha telo hely zany mbô mehy zalahy vadiko ô. Sady ny tany vidianagna azy amin'ny tsy lavitry fa mivadika hely fa mbara fandramaka. Ia ie na marikitry. Sady za zany tsisy tia hetsika ambony fandriagna aketo. Andeso atao basy fa za fa ndivanga azy. Oa eh volako ny lavitra eh, ambilao agny zany amaraigny koa. Sady asanay amaraigny koa ny raha tsy mbola mafy eh, magnaramaso olo magnamboatra tragno amy tanintsika rô agny. Humm hafa vogno tsy hagnome boka na zezany e, tsy haiko edy baka asa mafy amin'ny zezany raha olo agnaramaso raha fogna. Tsory ny marigny anao ka fa tsy hagnome ahy tsy hamiako raha zany e, ho vita edy zany niany. Tsy raha koragna ndraiky mbola holakolakana hotry raha hino regny. Ia, tsy hamiako e. Tsy mbô hitanà volantsika ze ka tsy mahampy mbola angalagna koa. Humm vita basy zany e, janona agny zany fa za fa tsy angataka zany eky. Ah zalah, karaha angovona araiky fô zalah nitady vôla i. Magnino tsara ragasy, ino vavanao? Eh eh, ho andro za kofa tsy nahazo toaka. Ampodiano ndraiky baka. Oa, io koa moa raha ampody e, efa izy teo igny, kofa tsy amen'olo toaka de mandeha midôdôko. Ary anà mbola tsy mahazo mandeha ambony fandriagna ataonà koa tsy avy miseky azô hihatra antsintoakanao i. Eh zalahy eh, vaiavy toko zalahy fa mizara hilagna vanogno fogna aty tragno tô ato eh. Antegnatena angataka toaka tsy nahazo. Avy amin'izay koa mbola tsy makatra ambony fandriagna koa tsy mandeha miseky. Ino tsara moa raha tia tanà tô eh? Le raha tia tanà edy baka ny tsy haiky. Sa nahita etetiky tsy seky koa. Mbola za tsy nenao. Oa ragasy, tsy anà moa volagniky zany. Eh, tao! Ana baka rô tsy minenagna hedy ndery be wake. Anao e! Ao. Nahavantagnanao io fa sendra za niova na ko mbola sendra za taloha zay nahavandrotroko fogna. Ana moa raha gasy hinenagna sa tsy hinenagna e? Karaha za fô ndraiky lany calorie mitatatata aketo. Anao igny e! Jeh be ke! Ke le raha atanare baka rô madame mahakamo e! Hafa karazagna forforce ôby raha jiaby zalah! Efa tsisy tambitamby rô fa redraka fa mazoanty agnatin'ny tragno tô ato. Aiza koa moa forforce eo akeo ô! Fa zao izy ragasy e, ialao agny koragna zany. Fa za io misy raha tiako koragnina aminà. Hum, alefaso basy mitandregny anah za. Hitanà aby karaha tragnontsika io fa commence nitsangatsangana, or ndraiky natako ny calcul amin'ny vola io aka, tsy mahampy hagnanaovagna étage azy e! Asy magnino izy koa antsasaka tokotany io avidy, avy bôka agnantentsika vola le tavela aka aminjay izy mahampy tsara. Silona e, ana zany karaha ohatra nahay nagnanognano foagna, tena tsy hay vaviana hely bôka nomenagna hoe nagnino koa avidiko antsasaka tokotany, satria asa daoko le raha tsy lôvanao de zany amizay mahatonga anà tsy mahavavy hely ampinenagna raha magnanjany, mba agnontaniako hely edy enao. Oa ragasy kendirany zany, ke tianà zany antsika atao mifabaraka amin'ny fiarahamonigna aketo amin'ny tragno tsy vita jusqu'à amin'ny farany, ary izy koa karaha manahelo isam-bolagna fogna tsisy fotoagna nahavitantsika tragno e, sa mbô lelena aza la mandafo antsasaka tokotany e, izy aveke mbô vita antsika ave mbô mihaigny milamigny amin'ny tragno tsara. Eh, akory zany ragasy, dirana, tsy akitako zany Zagnahary e. Ah, asiagna vavaka hely raha magnantôfa karaha fa tsy lasa eky e. Oh, Tompo, ampio aho afaka-pagnahy mandalo amin'ny vadiko ty fa efa karaha tsy tsapany ny ataony. Ah, za malôha tsy maintsy hitady hevitra foana nafaizako lary igny satria tegna tsy tiako marina baka raha natany. Aiza lahy tegna tsary ndraiky miboaka anatin'ny trano ty ato, efa izy fa môrôpôrogno mahita tegna misefasefa tranon'olona agny. Ary babany mihitsy ary misy te hangala ondra moa faly tegna asiakasiaka ologno fô. Zay, ambela aby ka vola nomen'i Stefan tô agny, ataoko anatin'ny lambanazy akato, avy amizay lazaiko fa very. Tafapetsaka akato baka igny, ambela amizay ialako sôza tatra akato fô. Mbô njaranjare sy ady any feky miady ndraiky tô ihany. Ah patron aminjay zala tegna nahay nahitra e. Eh zala nagnapetaka karony tragno gedaboe igny ke 200 fô. Tô niany boka tsy maintsy voasaka any madamo fogna koa. Izy raha mbô nahita tragno gedabe natao karô igny ary izy efa nainagna tamin'igny. Farafahambany izy ty fa tokony 500 e. Or ndriky amin'ny tsy antsasany aby izy namezan'ny patron tô. Hum amilahody baka antegna hiditry fô ako mety antohiny. Misy ty fahavy milaza ny mandroany. Tsara place eky madame tô e, fa maseky magnetsiketsi-peo e. Hein, misy raha mampiasa loza za i Stefan fa tsy manetsinetsy-pe fahatagny. Misy raha mampiasa lôha ke. Mbô ino ko raha mampiasa lôha anazy zany agny? Anjasy tsy haiko malô Stefan e. Nanakôry marina malô volan-karô namboarina iny tany. Fa nazo? Atako kôry ke hamaly zany niany. Atako fa azo karaha tsy arakaraka le heritreretiny. Atako mbola tsy azo ndraiky karaha ampanahiragna koa zany niany. Za kony mikorana aminà Stefan e, anà karaha tsy mivôlagna. Oa, tsy zany boka zegny te madame fô zegny mba nisy raha nasorogno hely za. Tsy haiko edy baka ino raha tokony masolona anao aky. Fanontaniana anakahy Stefan valia e, fa nazy maha vola sa tsia? Humm, ia, vola mbola madame tegna fa azoko. Ah, ke ino amizay basy raha mbola mampianana anah ke ô, aboato ô. Ha, mba ohatsy eky i Stefan. Joie madamo 200 e. 200 eky Stefan e, ary izany zegny moa mbola vansa masafa izy. Eh, fa tegna izy madamo e. Maninona tsara hoe Stefan a? Tsy nambarana taminazy moa prix nambaraka anao igny? Nivolagniko taminazy madamo fa fa hainà patron fotoagna zay magnararaotra. Na tsika zay kony madamo tokony misaotra Zagnahary feky antsika nahazo toy e. Ary haiky be zegny ko misosoko le azontsika ty farany teo igny mbô hitahitany fô. Ah, mba hitahita ozy ianà. Tsy hainà moa fa voalazontsika farany teo iny very, tsy hay tany misy azy. Ouii, very eky madamo e, raha very taiza zalahy? Very taiza koa ma fa tsy tan-trano tato foana. Ha zalahy malala raha mboa marigny zalahy. Lehilahy ty maranana ankôry e, anà koa tsy matoky aleo zavatsika amin'ny tany ametsatsika azy vola igny. Ah zany rô ny tiako aminazy e, aleo nizahavagna tany nambolagna vola zany fa tsy possible bôka rô ngô very maigny namboaragna tragnon'ologno igny e. Ao, zahavo amizegny edy egny, tato nambolantsika vola igny. Ya, tadiko ne, ambilabaka izahavako. Nanankôry, hitanao aka? Ary tegna tsy ato zalahy e. Ary zô fogna madame olo tokony angala vôla igny tato. Ary efa tsy karody olo mahita place-n'ny vôla igny. Anao aza mananjany. Nisy fotoana anie za tato naka vola anaovana bazary igny tany lary e. Zany boka mahalefaka anah madame hoe hana mangala vola tsy ambony vonivony. I vonivony manankôry ko hoe za ko ny fanatin'ny trano e ary za tsy nanapo lary nde hiditra akato. Ary aiza moa lary aiza? Zanakanah ko ma raha mbola masôva aminah amin'ny tsy fipetsany anatin'ny trano ty ato. Ary ambarikanah tsara bekiny, mety ny zanakanah fôna izy nangalatra vola igny satria Aloka izy niala te misy namany mabôtibôty zay nanano angala izy te avy eo mbola nampidiriny tantrano koa ary zare nandeha tsisy raha sadien zare efa tsy tako tatrano tato fô za gaga. Hum, ke seky lariko nampidipiditry mabôty ry tantsagnitsika tato. Eh sekiny eh, ary izany ze koa tsy ndraiky fô izy nanano zany ma efa matetiky. Ary ino fogna mora tsy nivolagnana raha zany hela jiaby ô. Hum, kiniako feky tsy nanambara raha zany moa alao kô za avy eto anareo efa mampiady anare koa. Ino fa mora mampitabataba anareo ro natragno toy ato za vantany ankony efa mitagna mora fogna e. Anah mintsy le kely mampitabataba zahay akato e, avy taiza anareo avy taiza. Aza ny avy nilibaliba niaraka tamin'ny namako fa tsy azoko ny avy aminakahy manankory mora mampitabataba anareo io tato. Hitanà rababany fa izy edy zany e. Hum, avy niaraka nilibaliba tamin'ny namanao anao, afa mpiry moa anah larivo volagniky anah tsy mahazo minamanamagna amin'ny maboty madiniky regny zah mbola tanà fô. Ary tsy vitan'izany izy amin'igny mbola ndesindesy nampidirigny amin'ny lavatragno anah akato koa. Oho, asa tafiriagna zah ndraiky hitanareo ninday namako nidy tagnatin'ny tragno tô tato. Izay zany rô fa mamakeliko anao homby zany e. Zany boka fa tokony tsisy idirana lalina eky na mamakelinah na tsy mamakelinah na homby raha zany fô aiza nanaovana vola tagnatin'ny raha tô tato. Humm, vôla eky. Tagnatin'ny raha i môra ndraiky nisy vôla. Anà lary aza manano mody fanina akeo. Anà fa avy nisy fotoana nahita za nangala vola tato. Anà tamizany nanano taitra aby, anà avy akeo amizay nanano nipody. Hela rô koragna zany lario e! Aboakanà moa vôla zany sa tsy aboakanà rô? Oa, am fomba manankôry moa iady agnaboahako vôla tsy aminakahy e? Anare tô mora nanankôry loatra sa fa namo koa? Mamaly mamalivaly za fa mangalany. Aia da! Za tô zany tsy nangala vôla zany e! Ampinjaiko raha babanay iny ihany tsy raha mosa ko tsy mahazo mafimafy. Oa, mama kely to ndraiky mora te hino. Mba tsy hamosa fa nala ry amle domonika. Akory rô mba tsy hamosa. Anao e, zonika e. Oye! Aza atao mora vonono ba! Amle ihany maty alekoleko lavitra ko rô za mamono anahy tsy de navonono ologno ambadika igny amin'ny fangalarana anahy io. Sady milala izy teza zay dia mpitandro filaminana hanambotra anahy fô za tsy teza zay mangalangalatra magnani. Ambesin-tsaiko malôha rababanay, alao malôha savagna tsaiky lambanazy akany, sao mbola hitahitany fa lambolambon'ny vôla regny de tsy ka mahita nanaovana anazy. Ya, efa mipetapetaka baba velogna e, donc fa tsisy raha tokony atahorana aky zegny fa efa vita moa taratasy de samy miala zany e. Ah, nafinafiko ny fanaovagna azy regny teo e, fa ao zah ndraiky le baba izy toa ndraiky tegna taninah marigny, sao de boka tany miady de lasa mampanahiragna amin'ny avy fara. Eh ko atody ramose tsisy tokony atahoranao eh makasiky tanto. Tany madidy izy tô nino ramose sady misaoritra aminazy koa. Izy edy baka hitana tam taratasy teo igny. Ah, za ko tena tsy haiko raha volagniko am baba to e. Karaha na te mbo namaky taratasy namekena tegna ary hita nampetaka kanko cachet rouge na tampon mena zany mbola tsy haiko ko ino raha mampahagnahagna anaky io. Ah, za ndraiky anie tsy mihagnahagna aminazy fa tsara baka le raha mazava ary fa hainao am fotoagna ze maromaro olo mpisoloky am resaka taratasy karaha regny. Hum, olo hafa rô magnano zany fa tsy za e, ary porofo ny tolo-kampemba zay hitanà io e, tragno izy io afa avy ninasy de efa fa navidiky satria o boribory tragno magnano reo efa tsy de tiako dôgna loatra fa izy hitanà étage izy io ninaha de raha vôla azoko aminazy eto i hagnampiako mamboaragna azy edy fa tiako zany za mbô mianjigny tsara amin'ny ambony étage agny. Eh, ambony étage fahitavako anahy karaha hitapaka lalan-dRabonera fogna e. Ah, tegna marigna tokoa ny raha koragniny ramoseky zany e, ary tsy avonena le andehanay izy io e, nandeha namondry tragno mandra-pahavitany tragnonay io. Mbo hafahafa fiainagna e, aiza zalahy olo nanagna tragno be kile nandeha namono tragno ndraiky tiantiagna eh, nagnano mosquito e, nagnarery ndraiky eh, ah bon, izahy donc handeha babe. Izany eh, efa vitavita baka raha jiaby regny e, de eo koa miaraharo na zahay io fa tsy de habango resaka loatra koa, fa zay mbô juste handalo hely amin'olo mamboatra tragnonay re, de zay ve efa mody an-tragno edy koa. Ama asa ino koa nampazahoan'le baba iny angady igny ndraiky mètre be igny amy raha gasy toy agny, tsy ndraiky hafanandavy tany koa le kely io, raha satron'iny loatra zalahy, andraso edy agnontaniako ô ragasy e, e ragasy. Iadana koa e. Ma navantagna raha jiaby efa vita. Ay, nagnankory e? Malaky tokony nagnontaniako raha. Ya avy e, ary izy io miaraka amin'ny vinantonà sa za raiky fogna? Ana zay raiky fogna mandeha natao fa za tsy mikoragna amin'ny vadinà io. Sady azovy koa moa ty koragna aminao. Na nagnankory iada, nagnankory ny mpikira, karaha regninay bakô tafidriky l'hôpital nazy mpikira efatra volagnindry, nagnankory ny aigny aminjeo i. Any amin'igny koa ndraiky efa tsisy raha tokony hidirana lalina eky moa na za narary le kely tsy nivangy anah eo amin'izay na vao magnano magnontanintany za nanakory ny aigny fa lavabe resaka raha gasy e. Ino raha natanare ndraiky le baba lavapeky be igny tamin'ny tany tô ty, satria baka ho anah somary gagagaga ho anah za nahita izy nandeha nilanja angady be igny nagnavaratra agny fa na ndraiky nahazo tô iagny mètre tô ary izy tô ana mètre fanaovagna amin'regny métrage ny tany regny, ino raha natanare ino? Izay zany moa raha mbola tsy hain'ny papa koa. Avy izy kely papa e, toa agny le mètre volagnay teto aminahy agny. Izy tô tsy mètre e fa décamètre. Donc zahay io nandrefindrefy hely tany tô. Zah tô ragasy tsy mivaky loha amin'ny raha koragninà zany na décimètre na décamètre na mètre na centimètre na millimètre fa raha haiko fogna anare ite nandrefindrefy tany point tsy efa nagnano nandafo koa ligion. Eh, tena le voalazanay ady e, nandafo satria baka hitanà tragno zanakay io afa mijôlajôla be ok ka raha tsy ho tafidisaka amin'ny farany de zay amizay zany voatery tsy maintsy nandafo hely ampahany igny koa. Herindriamanitro anaragasy io, azala raha satriny loatra moa raha nahazo anah to ragasy. Malae na raha koranky zany ndreky noana fa tsy heky eke. Arô ke nandafo tany koa na ragasy. Eh rone raha eky aminaro ragasy tegna mikopôhegny na fa mafy fanafody mandrôhana indrezana koa e. Oa, raha nandreky raha nideboka ny fôtaka ke ada, raha nagnankory? Aleo feky nideboka magnantôny azo tafa. Tsy ao fogna antegna atao torogna ampitsanganana aketo amin'ny andro mafana be magnanto poko baka za hitanay. Calcalme fogna baba fa ana indre zalahy fa nahazahazo tagno e. Tsao fogna apitriky problème ake koa manjary miditra raha hafa edy e. Ana zay efa miasa loha amin'ny resaka hoe fandafosana tany to fogna zay tokony hiadagna tsara ny fari-piaignananay fa tsy raha hoe hagnanognano foagna amin'izy to e. Aminay maregny sefoka maraigny ana zay hantitry midoko be agnatin'ny tragno ka tsisy tany hafa tandiadanana fa tsy maintsy aminaha to fogna. Za zany ndreky ny ragasy tegna ketrakabogny ke amin'ny raha tanato zanako e. Azala no ny amin'ny vaiavely ratsy hely mainty hely magnano fofaka zala nanaovana raha jiaby zike io. Amin'ny tsy vitan'izany fa mbola katy masotro bitro koa. Tegna tsy voany kely ragasy fa tegna nanegny an-tongotra aman-tagna mihitsy anie za hitanà iny nanoratra tany to ndraiky tragno iny tamina bonheur be magnan'io e. Satria baka ho anà tegna tsy nampoiziko nagnantony faragna ny tany ndraiky tragno to. Oa, zalahy lasa fenanty zalahy fanagnako hoe mihegy am-panteraka ikeky noho ny adalaka toy agny. Oa, ia de karaha le farany teo fa dao ndraiky. Ialako hoana aketo. Azony ana edy mbo mantera tsara bine ke marikitry za ke misy raha tiako antonihagna anareo. Humm zany moa zy ary alifaso basy dada tandriasagna azy. Magnanjô baka tany, za io baka tatato ho ananazy azono. Matetiky zany zafiko vavy izy kofa mandeha atoy, oh koragna maventy, koragna maventy, ino foagna moa koragna maventinareo tsety efa toy e nagnaniko anareo tamin'ny omaligny. Koragna maventy amin'ny tsary koragna mayaho mbô mbara za hediketsikinareo io agny zafiko e. Oa, zy moa zany dada. Zo ka ndraiky ny tena koragna maventy marigny e. Fa zy ndraiky mbola tsy fotoagna zeza magnambara ze nafa andraso zy afampôka akeo eo ana mahita azy. Hum, zany baka tsy mety aminakahy junior. Ambarà fogna raha zany akao aza tô tsy madigny raha ela. Masikiniko rô tsika toy e. Ya, masikiniko ny antsika dadahy e, fa raha zany akako ny tena maventy marigny e. Zany edy le maventy koa e, ino moa raha tsy tegna ambarana raha zany akao junior a, sa raha zany akao raha tsy manjarinjary. Fa izy ko raha magnano zany junior, afa ajanony edy e, ajanony. Raha nanitsy za tô mbadiko anah tsy nagnano raha tsy nanjary fa farafanjarianjary natako edy nahatonga za nagnano toy. Apa, za ndraiky tsisy tokony hidiran'ny raha tsy manjary, fa raha tsy agnambarako anah raha zany, tsôha ndraiky raha ave tsy tanteraka za hatana mavandy. Ao, ya, diasako ndraiky baka fotoan'ny raha zany, fa za ndraiky izy ko fa mipôhaka, afa ambara za hoe junior fô za tô mbô fa teregny raha ngeda be zany e. Eh zany ko ndraiky dada tsy maintsy ambarako anah zany ko mipôhaka akeo e. Fa mivavaha mafy fogna anah de mbô hitateraka raha zany. Oa zala, akô ndraiky moa na zany junior, na le raha tsy haiko te ahitako akô hivavaka azy e, ya, angatagna avy Zagnahary sy ny razagna ndraiky baka zany tanteraka fogna eo ka mahita izy mipôhaka. Hum, tokony zany edy baka dada nanaovanao azy. Fa ho za ndraiky junior, tsy magnano koragna amam-boky igny, fa anare io baka mô afa elaela niarahagna nare ny zafiko vavy, ke mbô haforiagna moa tsika tô mandeha miseho amy ray aman-drenin'izy io agny e. Ah, tena ialagna tsiny fa tsy maintsy mbola vandiako ana niany dadahy. Ny amin'igny malôha dadaha tsisy tokony mahameky fa masiaka ray aman-dreniny igny ambarako anao, zany mahatonga izy ake hoe tsy azo zaho mandeha amin-jare fa izy fô mandeha amintsika tô. Oui, oui, izy io moa raha nagnano zany e, ary izy rô ambela malôha e, ambela. Hum, zany koa ny tiako dadahy e. Tsao ndraiky fô antsika magnano mandeha mivandravandragny agny ke tsika diran'andro e. Mahasoragna malao Zagnahary sy ny razagna ragasy eh, vita soamantsara hatramintsika to. Ah, hitako ela aby navy tanzigny teo. Na ny nama tamy magnanjany na ato manankory eky. Tena ravoravo aloha zay hitanà io e, satria baka vavan'ny fiarahamonigny teo, tena raha nitandroviko mafy. Avy eo ko nihiny papa. Eh, tsy vitanareo ô, zao takarakatsaka e. De izy io moa vita soamantsara, za matoky donc mena mason'le malaigny mitoy e. Hum, eh magnan'igny koa ndraiky e. Fa araka ny dinidinikinazy madamo miketriketriky hoe hagnamboatra lakoro parpaings to koa. Avy eo boka tsika mbo mihomiko be eo kato hafaka mitaritarimy vory misy ny tariny regny. Raha magnanjany ndraiky baka ragasy tsy maintsy hata. Eh moa zalah tragno etage be magnantô ke tsy ho vita lakoro parpaing ka raha ohatran'ny raha tsy mendriky be zay mizaha azy. Hum magnan'igny edy kôny nanono e fa zay hitanà io madamo misy raha tiako koragnina aminao e. Iarahantsika mahalala baka izy tô zay tragnontsika tô vita ary etage agny tegna ny nitiavagna azy e. Izy eto raha jiaby mombamomba azy fa vita aby, WC jiaby sy ny tariny regny agnatin'ny tragno ato fogna. De iza iza ny managna eritreritra hoe nagnino moa zah baba igny raha ohatra kô alaintsika tô satria baka ao na zah io afa geda de kô masy lera aminjay mamaly baby agny e. Eh tsy joako e za boka tsy mendrika am raha magnanjany na nahira fa tia bongo ke de eo amizay anah agnano tariny babanao ake koa. Hum. Nanankory e, anà karaha jeha, sa tsy mety aminà zany? Oa, eh, tsy zany ndraiky fa za io boka mandinidiniky raha nokoragninà teo igny e, amy babanà le hipetraka atô zany. Afa iaraha mahalala e, za tsy tian'i babanà, ke izy hipetraka atô zany, manankory eky fiaraha-monigninay agnatin'ny tragno tô iato ô? Izy ndraiky hoana koa araka ny dinidinika anah karaha ohatrany tsy de ho hisy problème loatra satria baka babako igny tsy de ho olo satrota loatra fa ny tsy nahafagnaraka antsika tatato fa milesaka fandafosantsika tany to ary zah matoky moa izy ko maso malemy satria tragno hitany moa vita soamantsara tena niketriky marigny zanako igny fa tsy lanilany amy raha tsisy dikany vola. Humm ao tsy magnino basy zany e, babanà boka zigny ke. Tsisy fagnarianao azy. Fa za i ndreky ragasy tegna misy raha tiako angatahigny aminao e, asa manankory? Misy raha angatahigny aminah eky ma mbô sambanao eky e, ia asa ino eky zany agny madamo? Ia, tegna marigny ko ndreky ragasy hoe za tsary nangataka raha taminah hatrizay hoe, ary nezahako ny tsy raha zany noho ny fitiavako anah. Satria baka tsao zah mangataka de tana magnararaotra anah fô. Ary zah tô hatrizay hôloko nataoko tiagna na hangataka raha aminazy zah matahotro. Fa zy mô raha jiaby samby am fotoagnany de neny aminjay dôko fotoagnany mbô angatahako raha aminah ragasy e. Raha karaha ohatran'ny mampisaintsaina ihany ndraiky raha voragn'izy ilona zany, asa raha mbô ino eky raha angatahiny tô? Sa hoe hangataka hagnano mariazy sa sahala amizany? Aiza ilona ô, aza ahôlakôlaka eky zalahy koragna fa. Tonga dia potsiho amin'ny masom-boahangina eh, karaha nampiasa loha zah ndraiky baka rô zany ndraiky eh. Ary zao basy izy ragasy eh, izy koa tegna tianà marigny zah, nagnino moa raha ôhatra izy koa soratanao aminah tragno toy eh. Manakory tsara zilinao. Oa, anà ndraiky karaha nitsalamboagna be. Ah, tsy nampoiziko loatra baka rô koragnanà igny ty hoe. Za mbo nihevitry hoe na hangataka hagnano mariazy na salasala amizany na hagnandraiky hoe hisoratagna aminà tragno. Mbô ino mo nanagnana eritreritr'i nenagna raha magnanjany e? Ehe, tsy dia ino loatra fa noho za tsary nangataka raha maventy taminao zaho ivolagnako zany. Ary atahako angamba daoko ragasy zato hatrizay niarahantsika tsary mitomoagny hoe ataovy mariazy za he na hoe oh sôratra. Za misy matoky fa zany tsary naboakan'ny vavako taminao. Ya eh eh, tena marigny jiaby raha nivolagnina teo igny madama, fa izy ndraiky rô araka ny raha nivolagnina teo igny mbola sarotro eky igny eh, satria bôka anao antsika tô mbola tsy vita fisoratagna, avy eo koa na zaza koa mbola tsisy amintsika, de karaha ohatrany tsy de sarotro loatra aminah ohatra hoe hitsipa-dalagna amin'ny antsika hoe miaraka tô. Zany amizay boka le raha atahorako. Asa za ne maregny sefoka maregny na ve madiky za manankory za am fotoagna tsy ndraiky mba miala am double blanc eky. Oa ragasy dikan'izany anah hatrizay tsy ary natoky zaha. Ma mampalahelo za heky eh. Tsy haiko asa mbola ino ko varany hiarahantsika tô. Aleo fiketsika hisaraka eh misimisy varany. Oa, ara ndraiky moa handeha aiza? Zako ny andeha andeha agnamboatra lambanaha. Fitiavagna tsy mifamaly tô tegna raha tsy tiako. Za fogna mankatia anah tsy ary mankatia zaho. Oa, zalahy madamo aiza ka moa za tsy mankatia ho anao eky ô. Amy za tsy nagneky hely raha niany zany fagnanaovana hoe za tsy tia ho anah. Anah tiako mihitsy anie madamo ô, atsika ndany mikoragna. Alefaso basy koragna anah tandrignesako azy. Ary magnanjô basy atany madamo izy koa fa igny edy raha nilatsahany ranomasina resaka fisoratan-tragno toa aminà tsy magnino fa noho ny fitiavako anà satria manantenanagna hoe eh fitiavagna tsy mifamaly izy anà antenaiko fa izy ato ato izy koa zany fogna hifamaly fitiavagna antsika agnatin'ny tragno to ato fa Hisoratiko aminà tragno to ary tsapako fitiavana za satria o atsika hatrizay mbola tsy nanomboko atsika tsisy raha jusque atsika zay navita tragno etage to na ny trèfle fô taminah tato tsapako zany fa fitiavana za marigny ary za matoky be fa na ze efa tsy misalasala eky hiteraka aminah satria baka fa nameka raha valeur be magnantoky e. Ino loatra mo raha tegna nagnafarana za aminareo eto lary rô? Za io somary gagagaga satria aby karaha tsary fahatana aminakahy. Hehe, calme, calme na Junior. Misy mission kony rô raha tanterahinà io e, tsary ho hainà zany. Mission lary o? Ah, izy koa mission tsy manjary malôha lary za tegna tsy hagnano fa za halan'i dadaky. Ah, mbô raha ndraiky iretezan'ny antilahy toy e. Mihetsiky raha hely, halan'i dadaky, mihetsiky raha hely, halan'i dadaky. Izany ka mission tsotra hely fo izy ampanaoviky anao i. Ah, raha fa to dia volagno fa misy aizina hagnano azy ndraiky tsy hagnano. Ah, ary zao basizy rô Junior e, tandrigneso tsara be ny. Hitanà boka mamakeliky agnatin'ny tragnonay ato iato magnano sary misesy milezy e. Tsy voa ny kenako ny raha nampananganagana sôranakahy to avy amin'ny raha natany fô nalainy tsara be ny vôla natany agnatin'ny lambanazy avy ke aminjay nagnidiany zaho nangalatra azy. Popoko avy teo tsy popoko nataniadako zaho tagnatin'ny tragno to tato. Ha, mivolagna azy edy môra. Zany eky leroa, ke ino mo raha tokony hidirako amin'ny aferan'ny tokantranonareo amin'izy zany? Ao le hidirana amin'izy ke zany baka ahitana azy ny oro. Zay atao hiato baka tena mifanintsina marigny zay ndraiky mamay kely. Mahazany za tsy maintsy mamaly fa za tsy niko voa farany. Ke ino aminjeny zany raha tokony ataoko amin'izy ke zany? Sa hoe pontsika mamakelina zany? Oa tsy agny lalagna junior ô, atsika tsy miditra am-boboko zany fa le raha atatsika aketo zany anah magnasary lalahana azy. Manakory tsara be eky ny lario. Afa izy edy zany junior ô, ana zay kony tonga de efa mandeha mitsilailay ambony fandriagnanjareo akao e. Alanà mihitsy akanjonà satria baka zare zay fa tsy ho ela ho avy. Na he na seky na zany lario. Zazike zany ko bony papanao akeky hanakôry eky za tsy ahamaly mo. Ana kony ndraiky manjary mamaly fa za be mamaly mafy fogna e, sao de mahazo amin'ny tany famonoagna fogna. Hitanà iadako igny e, matify aminà. Humm, tsy magnino zany fa noho ny finamanagna antsika fogna tanterahiko i mission-na zany fa za ndraiky tsy maintsy amboarina ala ry o. Ah, calme ana Junior fa kofa vita mission-tsika zany, atsika tonga de efa mibalabala mandeha amin'ny bara fandrama akagny mirevy. Ah, zany edy koa ny tiako aminazy e, sady amin'ny bara fandramaka zay lazain-dre fa tsara igiahagna. Ya, fa hena baka. Ndao aminjay ndreo nama andeha ambony fandriagna akagny e, fa havy zare reo ndre. Ya, ao za basy fa izy e. Za matoky madama nanivangana ny kidoro ponge be totoko mbo tsy vingitra aminahy eky anah ato ato e. Ah, za ndraiky raha babany fa tsy vignitra aminao eky e. Fa lariny amin'ity tsy vidanantsika lamba fety e, fa tsy tiako zaza mangalangalatra magnan'igny. Moi, sady izy baka izy magnantegna hazo lamban'ny fety le izy teny koa kely igny. Zany edy koa ny tiako aminazy e. Ary mba tsy amizay Stéphane ko de réponse tataovina moa tsy kaiky fa tonga ambaravarana iny ihany tsy tafiditra ka. Oa, zany marigny tatao mozoto ato, azo toko ro takatra gida zany tofo karaha tsy hita bitamy agny. Ambila azo to iajotsiko OPZ. Ary manankory moa na ampiana pizza sy tao akagny? Eh, tonga de efa midira feky anah mangala rano babahagna amin'ny lalagna fô za fa matafiditra sy tao akagny. Ao, ary za basy de efa tonga de hiditra an-tragno e. Ana ze tsy taitra mantotry mbola ry mbo fa misy raha vita an-dakozia ka sa mbola miamby za koa. Oa, natao tato mora fanavy, ary aiza papa? Oa zalahy e, fanontaniana anakahy valia fa misy raha vita sa mbola? Ya efa vita raha ka vary fa masaka kapila fa sasako fa mandinika kabaka avy aminare fogna. Ah, izy ny andrako tsy tazany tsara hefa. Pepe pepe, ame lalagna e, oa malala zany fandrahonagna kisikisika raha e, zeky mbola ke fogna e. Oa, azafady raha babane za iny te mbola nanontany raha lary. Tonga de efa nanjozo agny moa iadany ndraiky do réponse vaovao be igny. Hey, miato raha fogna. Oka! Raha zovy zala, izy amin'ny tsy tato tsy vetraka baka rasagno afakaty. Oh rô, ino moa raha tany ambony fandriagnanay aky? Wa izy tao tato mana, salama tompoko. Eboka tsisy salama zany rô, ana io tsy mpangalatra edy moa, aiza moa natako friko anahy igny ty. Oa, calme, calme, za tô tsy olo mpangalatra fa olo madifo. Olo madina ke mandeha militilitika ambony fandriagnanay ke rô. Oala ry ô, malala, maviara e, fa misy mpangalatra tafiditra agnatin'ny tragnontsika tô ato. Eh, maomby zany raha babany to de efa popo baka. Oa, reto mandriky mora nanankory izy tsy mpangalatra. Ary zovy sy la ry ô, tsy mbola mabotibotina manary igny koa. Aha, azy tiako ny nikoragna taminakahy tantantagna nagnontany hoe aiza moa mamakelinao ozy izy. Za aminjay namaly hoe zare ndraiky hiady ao za mbola alôsy nandeha nagnano bazary akagno za. Eh eh za hiboka ozy izy mitady azy fa niany fotoagna nifanaovanay roa izy. Dia izy aminjay niboka fa nagnano igny igny nivolagniko taminazy anao za midira an-tragno ka mandindigny zareo e. Kinanjo izy aminjay ndraiky efa tonga dia efa tombony fandriagnanareo ato. Hein, manakory zany malala. Hena ologno i. Aiza koa mahaizako fakifakin'olo karaha an'i Stefan ahoana izy sambako hita kay. Oa malala ke saiky na mivolagna hoe tsy mahay za eh ry vaiavy tokony ho anategna taranaka Eva marigny eh tsy mavozo mivadiky ary navia ko tô zewy ana nivolagna hoe eh vadiky tsy akao eh zena fa ana mandia ana kinazonà ndraiky ry ze dia raiky. Eh eh tsy magnino ô andeha za izy koa fa karaha zany tiana na de zany ndraiky malala fa anao io ndraiky mbola tiako fogna eh fa enah ndraiky eh namonjy rendez-vous-ntsika tamin'ny kolokoloaran-tragnon'olo regny masaky mifagnindrignindry a. Humm mba lehilahy tsy manjary eky anah ty ein! Asa mba tafiriany eky zany koragna taminah. Afa marigny edy ze zany malala fa anah aza mody sary fagnekeo edy eh! Le baba aza beky mandeha boka anah. Raha misy ino le baba? Ampianahy vadinay magnorogno entagna izy ity tonga dia ndesina mody aminao agny. Wala Stefan oh, mandohalitra aminahy za fa aza toravana fa olona tsy haiko oh. Za ko mahalala fa tsy mino fagnazavagna anazy ane matoa izy masaiky midodododo mandeha atoa izy amin'ny ambory fandriagna lesy tena afa ao edy raha. Oa Stefan oh, anah moa mbola tsy mino fitiavako anah fô na tsy zay zala i olo mpiady antsika fô. Oa lambanah boka zao sintonigny magnani lary ô nda ahirogno edy entagna mamakelinah io arô avy eo tonga de mezy le zalah rô hagny batabat'izy mandeha an-tragnonjareo agny. Ia milaza ze ndeha hagnorogno azy. Zandrinay sakafo mimana anah minday vorivorin-damba mandeha aminareo akagny e. Sao dia nahiko ndrô mbô tsy nanjary nono e. Ke saiky na ze nandrava vadin'i adako rô. Aha, za tsy nandrava vadin'i babanao fa izy mitangalitika amin'ny tanora ke. Tena nagnanisy igny Gilles tany baba tao e, tena tsy tonga nagnatô izy, na za tako ny ambarako anah mbô nangataka hely tsodrano aminazy tsy nahazo e, anah ko izy te azo tsodrano zany hoy izy ndao am lôkalôka rô volagniny taminah, karaha olo tsy zanany regny za. Afa zany edy ragasy raha novolaniko taminao e, babanao i sarotin-draha o za. Ah, za ko no anatsaiky kiraha volagniko e, izy baka ho anah dôko indesiny fahanteragna anazy, tena nahay nahasarotin-draha azy. Ah zalah, aia e, za fa tsy mikonty azy e, izy koa fa tsy handeha ambilao akagny, atsika zegny ka tsaratsara fiaignana antsika fô raha atantsika, sa manakory madame? Eh fiaignana anahy tokony na tsisy baba na mandeha fogna e, sady tsôtsiko edy baka nahina avy mô afa ela nagndignesako anahy teo. Oh sady na ndraiky bakagna, ke anah nagnantsontsoko za avy mô anah mô misy tany omboagna? Hum tsisy tany omboagna mô za misy raha koragniko aminah. Izany eke eh eh, tsy magnino basy fa alifasy mitandregny anah za, adraso baka zany tratry marigny anah eto lesy ty, otsa. Hum. Oharana ndraiky karaha nikisaka. Atsika toa anah tsy mifampipetaka, regninah fô koragnanah niany. Hum, anah tô tataty ndraiky lahy niaho eh, eh zalah agnatin'ny tragno tô atokony fa tsisy tokotokoiko zany eh, ontsognontsogno fogna, sa anao io manantoko? Hum, kelera koa. Fa lavabe koragna ragasy e! Voalohany indrindra maloha ragasy tegna misaotra anao e tamin'ny fitiavana za hatrizay. Ary ankasitrahako koa anah hatrizay tsy ary namaly raha nikoragniko moa na raha nahoby. Jusque amizah nivôlagna hoe sorato aminah tragno tô hoe mbola narahinah koa. Ke raha tiako koragniny amizany ragasy, mamela zah anah izy koa hivôlagna hoe aleo ajanogno amizay eky fiarahagnatsika e. Manankory tsara e Zilina o! Anona toa mora mitsapa tension anah sa? Tsisy fitsapagna tension ze zany moa fa koragna marigny. Ino moa zalahy Zilina nafeno koragnana jiaby ze zany e? Za moa zalahy takitra nanampirafy sa ino raha nataoko tsy tiana? Mifona re za vadiko fa mamela za anao ô, ko misy raha diso ody natako. Ehe, hatrizay malôha mbola tsisy raha ratsy natana zah, tiako by raha natana regny. Fa zy mô zany raha jiaby miankigny amin'ny anjara sy ny lahatra. Ny tegna marigny ragasy efa misy ologny ela be niarahako talôha ka nao i. Ary ologny zany tegna tiako marigny fa noho ny tsy dia misy atà loatra dia lasa tsy mibahan-toeragna fiarahagnanay. Avy mô ze fotoagna nahitavako ny mangiragna ka hipody amin'ny taniny aminjay ny Jiosy ragasy e! Ary nandro an'azilinao ao ke ndraiky saikin'azy l'azilina magnaboaka vava magnanjany aminah fitiavako anazy afa mirahavina hihiky dy zalahy toy e ana nangataka izy tô zay soratigna aminah afa zany edy raha nivolangy tsô hivadiky aminah zalahy an'azilina hoe anao igny za tsy mivadiky aminah navy izy eto mbala tombe amy raha nivolangy zalahy maty zaho nanegny za tsy nagnalika babako hoe maty zaho. Ih, matinaviko za ragasy e. Negny marigny ho anà tsary alôha, tsy zany? Hitanà raha magnanjany mbola gilifahiny fogna zalahy antegna e. Moana ho izy olona tsy matahotro Zagnahary e, arô. Vadinà datiagna na zeo i natao ndraiky nangikitra babiagna, moa avy aminà igny izy olona hoe. Anà matsintsigny e, nda arogno lambanà mô fa lerako ny fiboahana agnatin'ny tragno tô iato e. Ary avy ake tsisy entagna miaraka aminà ankoatra ny boriboriko lambanà ary. Sady entagna akatoko ny efa misaotra aminà aby e, ndrindrandrindra mô tragno ehe afa tsisy nihinà. Eoanô nanôranao anà satria le raha fa nihinà ke. Eh, masoavana amin'ny tragno tô zila ô, fa tadidio tsara ndraiky fa valiny tô. Tsy ho zakanà zalahy he izy ko mbô ngôvinà marigny edy midododo amy tragno tô. Ça va, andeha za tsy tianà tô. Hum sady ndao entiko ny anao e, ary hôzognà zany tsy mandaitry. Ke za zany raha gasy navianao amin'ny andro maraindraigny jiaby toy problème mana ndraiky vadinany sarka zany. Ouh, ana ndraiky malôha zanako tegna nampalahelo za e, mampalahelo raha nanaovan'ny vadinao anah zany. Fa i moa zany raha fa haikihaiky tamin'ny voalohany fa izy io moa zany fitiavana vadinany diso tafahoatra de nagnan'inona an'iny. Tena nagnanjany babe. Mafegny zay hitanà izy koa nandraha kakazo de fotoagna zay tena malazo eh. Ambilao an! Ino kony raha tadiavinà ragasy e? Tsy efa nivolagniko ena zay an? Tsy efa nivolagniko ena ino vavavava natana taminakahy? Eh karaha zao vadiko tiako zay fankatia ô zao sy zao tsisy raha tsy novolagninà. Za ndraiky tsy mandatsy anà ragasy fa kila ologno voatipika aombin'ny tikinany e! Ya marigny ndraiky koragnanà zany baba, tsisy diso fa za baka tsy nagnampo raha. Za mahita fandangondangoza andavanandro igny eve karaha mbô fitiavagna am-pô marigny. Natà ndraiky le maty fa misy raha nikindreny. Izy io e, tena dadaka am-bava fo tsisy fotro tao eky e. Latsaka an-davaka za zay babôka e, haremo ô. Eh, ologno fotoagna sy keboka magnanitra tanà io aby jiaby koa tsy voatsara fe nefa kosa fa miezaka ray aman-dreny magnanitra gauche et droite ehe tsy arahigny avy eo aminjay midona mifampagny zevoky magnano ô ray aman-dreny e karaha zao zao sy zao mifona nefa tadidio ragasy fa tsy ndraiky za minenagna aminà hoe ana-dray aman-dreny zany ngiahy mitovy amin'ny tsipak'ombilahy i koa tsy mahavoa mahafaniny fa izy koa fa mahavoa mahafaty nahavoanao izy kewy. Ehe raha iangaviako anà feky baba raiso fifonagna anà ha. Diso zah tam teniteny jiaby natako anah regny nagnanatra zah kena zay fa zah fô tsy nino hanitra anah ô de raha tsy voa zany tsy hendry de voaza zay toy ho hendry aminjay zah manomboko lagniny niany baba arety zah mitodika am namagna havagna sy taboka jiaby zalah fa tsy kila raha volagniny vadin-tegna zalah mikegny aby e azony sindry feo baka Avadina raha volagniny ray aman-dreny tsy arahigny izy eve tegna vavy ihany tsy maintsy mbala amin'ny ray aman-dreny fo ndirapirapoagna. ray aman-drenin-tegna amin'ny enigna tafalaigna vadin-tegna fogna fa izy io aza la misy ny marigny e! Izy nahavoan-tegna zetry voa zay vao nandeha naheno raporapo amin'ny ray aman-drenin-tegna agny. Ka eto baba zaho mandongoanitra eto anatrehanao fa manomboko lagniny ihany ze raha volagninà tsy maintsy arahiko fogna fa mamela zaho na babako tiako ô. Ya, ehe. Regny aby moa zany fifonagna jiaby ty igny ary tsika olombelogno to moa zany tsisy tonga lavitra amin'ny ambony tany eto fa tsy maintsy misy fogna lavolavo magnany ary tsika to moa zany fanaontaogna tsy ho lavo zany izy koa mbola ambony tany aketo ary hatrizay moa zany tsary ndraiky nisy ray aman-dreny zany nafoy zanaka fa zanaka fogna matetiky mafoy ray aman-dreny ataovy hanitra ho anah regny ragasy e vadinanatana tianah fogna izy namarigny agnaty lavokazikeo i. Ho azy ny or kaiky anah ela jiaby regny mora misy vaiavy fogna ma za tegna diso fanantenagna mitsy za aminah io eh. Ho azy na i ko ny vaiavy lefa ke i fa fatanzy miebomieboko lalahin'olo. Vaiavy lefaka ozy anah Junior o, za koa vaiavy lefaka tsy nandeha tamina taty. Fa manankôry moa anah Junior, andeha sa tsy andeha, izy koa anah tsy andeha ambilà tsika samby midôka anatin'ny trano ty ato fô. Oala he! Mahita tegna sambasambatra hely ho anah izy efa ty petapetaka tsy mendrika anah apetraka amy tragno etage tô fa za anah miboahana vaiavy lefaka tô fa naniany angalako kalamonga aa. Ze tana ataovy moa za tô tsy boka anatin'ny trano ty ato, velona matiako marana ataona za igny. Tsy avy taminakahy ko nagnano raha jiaby regny fa avy tamin'ny zana-badinao e. Za koa tsy ndrahiny za tsy nahavita raha nagnano regny. Mala he fa nazahoako ny nafagnigny za ndraiky raha atanà reky malomalo agnatin'ny tragno anahy tô zao raha ambarako are roa e, are ze miaraka miboaka agnatin'ny tragno anahy akato mô za tsy mila are. Oh madame anao tsy magnano raha karaha zany. Ehe fa izy zany anao amin'izy ny rôle nataoko tiagna nagnanindriky nagnanaovana za mala lava izy zala tegna tsy azon-drohizigna menimeny e, are ndao ndao. Zany vadiko ein, aleo tsika hiala anatin'ny trano ty ato. Afa manorako ny tompon-trano zany ein. Hitanà raha magnanjany, mbola zezizeziteviny vaiavy io ake koa za. Anà ndà junior e, ndao, ndao. Oa za boka za tositosiky moa za tô fa handeha. Azalah! Nangorohoroiko ho anà za zany reo e. Humm ela niaignako moa za tsary nahita raha nagnanto eky eh. Ah zay ndreky ragasy tokony lasambo voa eky eh. Za amin'ny ol natany tiagna nagnanigny ndreky nanaovako azy. Avy koa ze junior nataoko tiagna nagnanigny koa nanaovany za. Ma valindraha marigny ho ana tsy hady eh. Akôry ndraiky manaty junior ô, karaha tsy faly, atsika niany mbô dity miaro mongo fogna, tsy hainà moa valon'ny fingiko fingaka, nampisarana tamin'ny vadiko zaho, anjaranà koa ze misaraka amin'ny vadinà. Mafangaroharo zah foana hoy ndry. Ala ry io maloha koa hitako, koa hitako. Aza he maloha tsy fagnaraka. Zah ze zalahy nampidiriny engagement be amin'ny mamakeliny toa. Eh tsy haiko ein ze fanaranareo any fa le tokony mahatsaratsara tokantranontsika fona tokony ata. Vaiavy mirediredy mat. Anah toko magnano anao itiako, za tô tsy mila tovovavy be oi. Ze filazanao azy any tsy ao axe junior ô fa na ndraiky ty mbô manambady anto-ba fona na tianah na halanah. Alô tsika. Eh zalah eh, maty zalah anah junior eh. Ke mbola nagnantony afaragnako izy eh.